Raha somary iverenantsika kely ny fiainam-pirenena amin'ny ankapobeny roa amby telopolo taona teoriana miverina miara-miasa indray ny postra frantsay sy ny postra malagasy hitatra ny fafana mandefa entana ary dia ampidi-bola bebe kokoa amin'ny kitapom-bola mpanjakana ny postra malagasy amin'ny alalan'izao fiara-miasa izao. Omaly ary ny tanterana tetsy Antaninarenina nisy ny fanavaozana ny fiara-miasa teo amin'ny Rotota. Rose Christelle eo amin'ny sariny Yves. Ny taona 2017 no niato ny fiara-miasa teo amin'ny postra malagasy sy ny postra frantsay no nitoetra raha nisy teto amin'ny firenena tamin'izany fotoan'izany. Vokany, voatery niara-niasa tamin'ny tsy miankina amin'ny postra frantsay amin'ny fandefasana entana. Tsy niditra tamin'ny kitapom-bola mpanjakana araka izany ny vola. Amin'izao fotoana izao, miverina izay fiara-miasa izay amin'ny alalan'ny EMS na Express Mail Service ary mihatsara ny tolotra satria ho tonga aingana ny entana alefa. Makany amin'ny ohatran'ny modernisation ny administration tsika zany zao dia zany ny ahitanareo an'izao zavatra zao hitondrana amin'ny postra malagasy zany hoe tena entanina mihitsy zany ny postra mba afaka hifaninana na amin'ny orinasa tsy miankina aza tsy mahamenatra amin'ny teny an'izany fa tena vonona mihitsy ny postra malagasy amin'ny faninana na amin'izay sehatra misy anazy. Zay zany le izy hoe hoentina amin'ny postra ao anatin'ny sehatra anankiray mba tsy ho menamenatra, mba tsy hoe atao akila-bao fa tena manana anjara lehibe mihitsy amin'ny fivoarana eto Madagasikara. Amorena ihany koa ny fandraisana ny entana satria aorian'ny fahazona fankatoavana ny fanelanelana ny fandraran'ny fahatseranana dia ho azon'ny paoma atao ny maka ny entana any am-panjifa. Fa ahazo ilay atao hoe agrément ny commissionnaire en douane izahay postra malagasy. Io agrément io zany dia fomba anankiray ahafahanay afaka mandeha maka ny entan'ireo mpanjifanay any an-tranon'izy ireo. Manamora sy manatsara ny fandraisana amin'ny mpanjifa ary indrindra mampiditra ihany koa vola ho an'ny fanjakana satria io resaka commissionnaire en douane io dia fanaovana ny asan'ny douane amin'ny antsipria. Tsy hisy intsony zany hoe vola azo eritreretina hoe tsy ho tafiditra fa tena ho tafiditra zato tranjato any anaty kitapom-bola fanjakana ny recetten'ny douane izay takinay amin'ny alalan'ny postra malagasy. Omaly no nanaovana ny fifanarahana teo amin'ny paoma ny EMS Madagascar ary ny Colissimo France vondrony La Poste. Mahakasika ny fanaovana banque postale kosa indray dia heverina ho amin'ny taona 2024 no ampandehanana izany taorian'ny fahazona fankatoavana ny herinandro lasa teo.